Miondrika mijaly, mitaraina ny tany. Ny Malagasy maty noana toa hoe resy foana. Nefa rehefa nikobana ny harato dia nipoitra indray ny fifaliana sy ny fanantenana. Mahatsiaro manokana ny ekipan'ny Barea izay amin'izao fotoana izao. Mitady ny fandresena ho sesehena. Maniry hatrany ny hanananareo ny herim-batana, ny herin-tsaina, ny herim-po hahafahana mitondra ny fandresena. Ary na hikobana ara ny haratontsika dia mbola misy ny herin'ny fanantenana sy ny finoana. Miaraka aminareo hatrany izay ry zalahy. Alefa Barea!